manolotra ny arahaba tompoko any amin'ny manodidina ny 570 kilometatra andrefany Toliara no misy ny ivon'ilay cyclone tropical Gouambe izay mizotra mianatsimo andrefana amin'ny hafainganam-pandeha 10 kilometatra isan'ora. Araka ny efa nilazaina teto ombenombeno moa dia tsy akaty amintsika izy. Araka izany dia miverina ao anatin'ny volonandro fahavaratra tsotra indray isika, izany hoe maina hatrany aloha ny maraina fa ny takarivana ny alina kosa no tombanana miandrandra oram-baratra ny fatra maro eto Madagasikara. Afa-tsy ny any amin'iny tapany atsimo nosy iny no mbola mitoetra ho maina hatrany. Ny orana kosa dia saika mivangongo any amin'ny fatra avaratra sy avaratra andrefana raha toa ka andrahoana mety isy any ny herijika isina orana tandrifindraona indraindray ho an'ny afovoantany. Raha mahakasika ny maripana indray dia maina hatrany aloha ny andro, zany hoe afana hatrany manerana ny Madagasikara, fa mila miomana amin'izay hafanana be izay isika any amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara iny, zany hoe aty atsimo andrefana Androya ary Anosy, fa mety ananika hatramin'ny 30 ka hatramin'ny 40 degré mihitsy maripana ambony indrindra. Manomboka amin'ny herinandro mitsidika io ihany koa dia tombanana izotra ianatsimo atsinanana indray ity rivodoza Gouambe ity, izany hoe mivoatra alavitra be amin'ny Madagasikara izy, fa na izany na tsy izany azy dia hiteraka alin-drano antonony na vaventy ka ampitandremina sahady isika mpiandrika any amin'ny morotsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Madagasikara iny mba ho mailo na tsy hivoaka mendrika mihitsy aloha manomboka amin'ny alatsinainy ho avy izao ka hatramin'ny alarobia maraina, fa anonja be na aherin'ny ranomasina mety ho tafiakatra hatramin'ny 3 ka hatramin'ny 4 metatra mihitsy aza moa indraindray izay alin-drano izay. Andao jerentsika amin'ny antsipiriany ary mivinany toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina isy sisan'oram-baratra ny voamaraina fa misava ihany moa izay ny aty amin'ny Fatry Boeny, Melaky, Bongolava ary any amin'ny Androvazo tsy ny district Ankandreo ary Maheva tanàna. Andrahoana na andrahoana mitsitokotoko ny aty amin'ny Fatry Diana sy Sava raha toa ka ifangaro eo ny zavona sy ny rahona ny voamaraina eto amin'ny afovoantany. Misava miandalana ihany moa izay rehefa misandratrandro. Ho an'ny Fatry sisa rehetra moa dia andrahoana vitsy na ibalika be ingiabe masoandro. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray ary dia ho maina aloha ny aty amin'ny ilany atsinanan'ny Fatry Sofia sy Betsiboka, torak'izay ihany koa aty Analanjorofo, Alaotra Mangoro, Atsinanana, Vatovavitovinany, Atsimo Atsinanana, Anosy, Androy ary Atsimo Andrefana. Azo orana tandrifindraona mety arahan-kotroka avokoa ny fatra sisa rehetra. Raha ny vinany maripana ho amin'ny rahampitso izay zao dia manodidina eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 1 na 2 degré ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany, raha toa ka 20 degré any amin'ny fatra Atsimo Andrefana. Raha ny vinany toetry ny andro amin'ny alahady kosa indray ary dia ho maina hatrany aloha ny andro aty amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Ho an'ny afovoantany moa dia andrahoana mitsitokotoko mety arahana orana malefaka izany ny takariva na ny alina. Ny fatra sisa rehetra moa indrindra ny ilany andrefana, ny fatra avaratra andrefana ary ny tapany avaratra Madagasikara iny dia miandrandra oram-baratra avokoa. Raha mahakasika ny vinany maripana ny alahady izay zao dia manodidina amin'ny 5 ka hatramin'ny 30 degré na mety ho tafiakatra hatramin'ny 40 degré mihitsy aza moa indraindray aty amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Ho an'ny afovoantany dia manodidina amin'ny 20 ka hatramin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra. Raha ny vinany toetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia saika mitoetra any amin'ny fatra avaratra sy avaratra andrefan'ny nosy iny aloha ny oram-baratra, zany hoe aty amin'ny Fatry Diana, Sofia, Boeny, Betsiboka, Melaky, Bongolava ary ny ilany atsinanan'ny Fatry Menave. Ho an'ny Fatry Sava sy Analanjorofo moa dia anorana malefaka raha toa ka saika ho maina ny fatra sisa rehetra. Raha ny vinany maripana indray dia manodidina eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 30 na 30 degré eo aty amin'ny tapany atsimon'ny Madagasikara. Any amin'ny Fatry Menabe ihany koa dia ananika izay 30 degré izay ny maripana ambony indrindra. Ho an'ny afovoantany moa tsy misy fiovana firy fa mafana hatrany eo amin'ny 30 ka hatramin'ny 30 degré ny maripana ambony indrindra. Araka ny efa mahazatra anao rehefa zoma toy izao dia omenanao indray ny tahan'ny faliton'ny-rivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Somary nahitana fiakarana ny refinatao nandritra izay 2 andro lasa izay ka nihoatra ny fetran'ny OMS avokoa ny ankabeazany afa-tsy ny teny Andramena. Raha ny teny Amboda manokana dia mbola mijanona ho ambony ihany izany tahan'ny faliton'ny-rivotra izany. Raha ny vinavina ho an'ny 3 andro manaraka dia tokony hijanona ho antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny faliton'ny-rivotra raha ny mandrafitra ny toetry ny andro no jerena. Saingy ny manodidina ny Amboda no mbola hijanona ho ambony hatrany izany no ny loto ateraky ny fifamoivoizana any amin'ny fatra iny ka mety hisy fiantraikany amin'ny fahasalaman'ny olona rehetra, indrindra moa fa ny zokiolona, ny vehivavy bevoka, ny ankizy madinika ary ireo manana aretina amin'ny taova-pisefona. Dia izay indray raha ny vinany toetry ny andro amin'izao
izao farany herinandro izao manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko